Aleloia, mbola faly miaraba anareo eran-tany aho anio alarobia fa 5 ny volana novambra 2025. Ry ava-malalo amin'ny tompo, anio aho dia anambara aminao fahitana izay naseho ny fanahy masina tamiko tamin'ny fotoana izay niarahany nivavaka zany tanatin'ny gropy efa elaela ihany izy ity, zany hoe tamin'ity taona ity zany fa tamin'ny volana jolay, faraparan'ny volana jolay zany izy io ny alatsinainy fa 7 ny volana jolay zany tamin'ity taona ity ihany. Dia nahita fahitana ako ka tena hoe tiako ampahirezina anao fa isika rehefa ao amin'i Jesosy dia tena hoe ny tompo manome hery sy fahefana ho antsika. Aleloia, aleloia. Tokony ho tsapantsika ny fahalehibiazana hery sy fahefana ao anatintsika zanak'Andriamanitra izany. Amen. Ry havana manasa anao zako ry vavaka amiko metrantsika izao fotoana izao eo anatrehany Jesosy tompo. Ivavaka isika tompo. Jesosy tompo, misaotra mankalaza anao. Mideranao Jesosy ary asandratra ianao tompo satria ianao no Andriamanitra lehibe indrindra. Ianao no Andriamanitra tsara indrindra ary tsy misy toa anao. Eny Andriamanitra ny nofo rehetra ianao ary tianao izay zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy ka misaotra anao. Tompo, anandratra anao indray Jesosy ao anatrehany zanakao eran-tany tompo, mba hampifoany tsiraray avy, mba hatsapahany tsiraray avy Jesosy fa lehibe ane Jesosy ianao ary koa ny fahalehibiazanao dia tsy takatra heverina Jesosy. Ary koa ny hery sy fahefana nomenao anay Jesosy dia na dia tsy hita maso ara Jesosy, dia tena mahery indrindra izany Jesosy, ka misaotra anao, mankalaza tompo, mankasitraka anao. Jesosy tompo, ianao nefa niteny roainy ny devoly, ka miny anaranao Jesosy no andidiko sy androahako ny asa maty satana rehetra, zanatsipika zay mitady alefa ny anafika anay tompo dia adorako amin'ny ranao zany Jesosy, satria ny ranao dia afa mandevina mandany ny fahavalo rehetra, ka tsy makasikay sy ny ankonako izany fa verandavaky ny ely izany na Jesosy efa Nazareta. Ka misaotra anao Jesosy oka ny ranao no manda afo manodidina ay Jesosy ny ankonako, ary koa manodidina ny zanakao tsiraray avy eran-tany Jesosy. Fanahy masina ho mangataka aminao aho, oka ianao no ampiteny ahy, oka ny fanahinao masina no hiasa amiko iray malala satria izao dia fitaovanao fotsiny ihany. Mpanomponao fanahy masina ka raiso ny kontrola ny tenako manontolo, ka mitenena araka zay tianao ambara amin'ny zanakao eran-tany, mba hampifoany tsiraray avy, hampiovany tsiraray avy, ary indrindra tena hijoro ny tsiraray avy satria ho avy ianao Jesosy. Ka misaotra fanahy masina, sokafo ny masom-panahy tsiraray avy, ka miasa amiko, miasa amin'ny olonao tsiraray avy fanahy masina ka ny voninahitra dia ho anao rery ihany ray malala mandrakizay dory. Amen. Ry hava malala amin'ny tompo, araka ny nambarako teo dia fahitana izay nasehony fanahy masina tamiko tao anatin'ny vavaka ny alina izany. Ry havana misy ten'Andriamanitra aloha manambara ny amin'ny zavatra zay zany mifandray mihitsy ny amin'ny nasehony tompo tamiko, dia ho fantatrao rehefa manambara ny amin'ny fijoroana vavombelona rehefa avy eo. Ao amin'ny bokin'ny Lioka toko 10 dia ho vakiantsika ny 17 ka hatramin'ny 20. Ho vakiko izany amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Lioka toko 10 ny 17 ka hatramin'ny 20. Ny titra ato amin'ny baiboliko dia mivaky toy izao hoe ny fiverenan'ireo mpianatra fitopolo lay. Niverina tamin'ny fifaliana ny fitopolo lay ka nilaza hoe, Tompo, na dia ny demonia aza dia manaiky anay noho ny anaranao. Fa hoy Jesosy taminy, izao nahita ny Satana nilatsaka avy tany an-danitra tahaka ny varatra. Indro efa nomeko fahefana anitsaka menarana sy maingoka sy andresy ny hery rehetra anana ny fahavalo ianareo, ka tsy hisy ampaninona anareo akory. Kanefa aza mifaly anareo satria manaiky anareo ny fanahy, fa mifalia satria voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Amen. Ry havana ny ten'Andriamanitra eto dia manambara ny amin'ireo
mpianatry ny tompo zany ireo fitopololay izay niverina avy nanao ny asany tompo dia nanambara ny fifalian'izy ireo tamin'ny Jesosy izany. Jereo ny tenin'Andriamanitra eto, jereo ny tenin'ny tompo eto. Averiko indray mpandeha dia azavaiko fohy. Hoy zany ny tenin'Andriamanitra eto amin'ny 7:70. Niverina tamin'ny fifaliana ny fitopololay ka nilaza hoe, Tompo, na dia ny demonia aza dia manaiky anay noho ny anaranao. Amen hatreo aloha. Ry havana ny teny ireo fitopololay ireo tamin'ny Jesosy fa hoe na dia ny demonia aza dia manaiky anay noho ny anaranao. Amen. Ry havana tena izany tokoa satria ny tompo no tompon'ny fahefana rehetra. Ka rehefa ao amin'ny Jesosy isika dia izy no manome hery sy fahefana ao antsika andresentsika ny asany maizina rehetra. Ry havana ny devoly dia tsy maty fa miverina any amin'ny elo rehefa roaina ary rehefa resy izy. Ka eto zany dia ny teny zany ireo mpianatry ny tompo ireo hoe na ny demonia aza dia manaiky anay noho ny anaranao. Amen. Ny anaran' Jesosy irery ihany no ahafahantsika mandresy ny fahavalo. Nefa ny misy ny olona mandroaka devoly amin'ny anaran' Jesosy fa tsy mahavoroaka satria ny finoany dia kely ary koa na izy ary mbola tsy milamima ny toe-panany eo anatrehan'i Jesosy. Ka raha ny olona anankiray mandroaka devoly nefany ilay olona mbola maloto ny fiainany, mbola misy devoly ao anatiny, mbola tsy mankatoa ny tompo tsara izy na dia hoe miteny hoe mpivavaka, dia ny zava-doza ilay devoly roainy amin'ilay olona dia manafika azy ary koa mitoetra ao anatiny any koa. Zany hoe manampy devoly ho azy ilay olona, ka mila mitandrina isika tompo. Eto izany ny hery sy ny fahefana dia tena hoe rehefa ao amin'ny tompo isika dia tena maharesy ny fahavalo rehetra. Amen. Fahavalo tsy hita maso io tompoko. Dia ny ten'Andriamanitra 10:20 dia mivaky toy izao koa hoe, hoy Jesosy taminy, izao nahita ny Satana nilatsaka avy tany an-danitra tahaka ny varatra. Amen. Ry havana, eto zany ny tompo dia mampitandrina an'izy ireo. Na dia ny teny izy ireo hoe na ny demonia aza dia manaiky anay noho ny anaranao. Dia ny tompo ny teny tamin'izy ireo hoe izao nahita ny Satana nilatsaka avy tany an-danitra tahaka ny varatra. Amen. Ry havana, romotra be ny fahavalontsika, romotra be izy ka mila mitandrina isika. Dia hoy ihany Jesosy 7:70 hoe, indro efa nomeko fahefana anitsaka menarana sy maingoka sy andresy ny hery rehetra anana ny fahavalo ianareo ka tsy hisy ampaninina anareo akory. Amen. Ry havana, zay le izy. Ny tompo Jesosy mihitsy no nanome antsika hery sy fahefana. Amen. Ilay hery sy fahefana nomeny dia manambara tsara hoe anitsaka menarana sy maingoka sy andresy ny hery rehetra anana ny fahavalo ianareo ka tsy hisy ampaninona anareo akory. Amen. Ry havana, ny hery rehetra izay anana ny fahavalontsika dia resintsika avokoa izany amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo, ilay avy any Nazareta izany. Amen. Ry havana, tena mila antsika mahatsapa an'io hery lehibe nomeny tompo antsika io. Dia ny 9:20 miteny amintsika zany Jesosy eto. Ny teny tamin'ireo mpianatra izy fa ankehitriny ao antsika zany ny teny. Hoy zany ny tompo amintsika eto hoe 9:20 hoe, kanefa aza mifaly anareo satria manaiky anareo ny fanay, fa mifalia satria voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Amen. Ry havana, aza mifaly isika rehefa hoe avy nandroaka devoly na koa hoe avy nanao délivrance ka lasa ilay devoly, fa aoka isika hifaly fa voasoratra any an-danitra ny anarantsika. Amen. Ny lanitra no tanjona, ny valy soa ho antsika dia any an-danitra. Ety tsika dia miasa mpanetretena
tsy mirearea fa tena manao ny asan'ny tompo amin'ny fo sy fanay tanteraka. Ny tompo no mahita ny valosoa omeny antsika tsiraray avy. Amen. Ry havana, ny lanitra no tanjona ary ny tompo nanome antsika fahefana. Fahefany lanitra tompoko. Ry havana, ijoro vavolombelona ahako. Ity ten'Andriamanitra no raisiko teo ity dia manambara ny amin'ny zavatra anankiray nasehon'ny tompo tamiko tamin'ny fahitana ny amin'ny fitaovana anankiray izay lehibe indrindra koa amin'ny ara-panahintsika, amin'ny tenantsika izany amin'ny ara-panahy izay nomeny tompo izay voalaza eto. Dia ilay eo amin'ny andininy 720 hoe averiko vakina dia tonga dia fantatrao rehefa avy eo ito izany no nasehon'ny tompo ahy. Eto amin'ilay hoe anitsaka menarana sy maingoka. Amen. Ry havana, eo amin'ny teny hoe anitsaka menarana sy maingoka. Amen. Ry havana, ny zavatra nasehon'ny tompo tamiko tamin'izay nivavaka teo am-pandolehana zany tamin'ny volana jolay tamin'ny titona ity izay nambarako teo dia no nefa nivavaka izay dia nitondra ny momba ny amin'ny tena zany dia no nitonga teo amin'ny tongotra izany. Raha ohatra efa narenareo ato ny amin'ny fivavahana fibebahana zany eto amin'ny ho avy Jesosy dia matetika mihitsy tena hoe tariny fanahy masina hitondra ny momba ny amin'ny tenantsika tsiraray avy zany isika, eo ny amin'ny maso, ny amin'ny saina, ny amin'ny sofina, eo koa ny amin'ny tanana, ny tongotra, ny vava ary koa ny fo no momba ny tenantsika manontolo izany. Dia tamin'ny fotoana io zany no nefa tonga teo amin'ny momba ny amin'ny tongotra. Dia no nefa nivavaka momba ny amin'ny tongotra dia afaka fotoana vitsy dia nahita ao anatin'ny fahitana. Hitako tongotra izany, zany hoe olona mijoro zany izy io tsy nasehon'ny tompo anazy zany le izy. Fa olona mijoro dia hitako zany ny amin'ny tongotrany. Ny amin'ny tongotra n'ilay olona mijoro, tsy fantatro hoe iza ilay olona. Ambarako anao eto, tsy fantatro na olon-kafa na izahako, ny tompo no mahalala. Fa hitako zany amin'ny tongotra an'ilay olona izay mitsangana izany ao anatin'ilay fahitana dia ny tongo zany misy fiarovana. Aleloia, aleloia. Ilay fiarovana ohatra n'ireny cercle zany hoe boribory zany amin'ny tongotra zany. Tongotra tsiraray avy zany hoe raha raisitsika an-tsaina dia ohatrany hoe manao kiraro izany ilay olona fa lehibe zany ilay kiraro zany. Dia ilay izy zany zany hoe boribory lavalava kokoa zany paozin'ilay izy zany. Dia hitako zany fa ohatrany hoe zay zavatra hitsahany dia ohatrany hoe miletika zany. Izy mitsangana zany dia ilay paozin'ilay kapa, tsy kapa zany eto tsy kiraro koa zany eto fa tena hoe ilay fiarovana ilay ambarany ten'Andriamanitra eto, ilay fahefana nomeny tompo zany dia manasarona ilay tongotra zany. Dia ilay toerana misy an'ilay olona mitsangana zany dia hitanao ohatra ka efa nahita ianao hoe olona anatin'ny manitsaka ohatra hoe eny amoron-dranomasina zany dia manitsaka fasika malemy zany. Fasika malemy ao dia ohatrany hoe milentika kely fotsiny zany ilay tongotra zany. Satria tena hoe voahitsaka zany ilay toerana misy an'ilay izy dia tsapa mihitsy raha mandeha zany olona io dia izay andehanany dia tena hoe miepo zany. Aleloia. Aleloia, zay le izy miepo, misaotra fanahy masina. Dia hitako zany fa io paozina fiarovana tongotra io misy zany ohatrana pitikafo zany mivoaka zany amin'izy io zany amin'ny sisiny ilay fiarovana nomeny tompo zany. Fiarova-tongotra zany ny andrasako anazy. Dia misy ohatrany pitikafo zany. Ry havana, nampahafantary ny fanahy masina fa tena hoe ilay fiarovana amin'ny tongotra antsika zany, amin'ny tsika izay zanak'Andriamanitra, satria tamin'ny fotoana io dia nibebaka ny amin'ny
tongotro izany izay nandehanany tongotro tsy araka sitrapon'Andriamanitra ary koa nangataka tamin'ny tompo anasany ny tongotro amin'ny rany. Aleloia. Ry havana, nampisehoy ny fanahy masina hitako tsara izao fa fiarovana lehibe tsy hita maso ny amin'ny tongotra antsika zanak'Andriamanitra, ary izay hitsahintsika dia miempo satria izay le fiarovana ambarany tenin'Andriamanitra eto, fiarovana lehibe araka ny tenin'Andriamanitra eto. Averiko indray mpandeha hoe 9:20 tapany ambony io ihany ovakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Indro efa nomeko fahefana anitsaka menarana sy maingoka. Amen. Ry havana, efa nomeny tompo fahefana mihitsy isika anitsaka menarana sy maingoka. Ry havana, misaora ny tompo, tena miempo anie ny fahavalo izay hitsahintsika, miempo, mitsonika izany, mitsonika. Aleloia. Ary tena hoe hitako mihitsy ilay ohatran'ny pitikafo mipitipitika amin'ilay izy zany. Ry havana, tsara ny tompo, lehibe ny tompo Andriamanitra antsika. Manana ny fiarovana ve ianao? Manana ny fiarovana ve ianao tompoko? Manana ny fiarovana nomeny tompo ve ianao? Ampiasao ny fiarovana nomen'Andriamanitra anao, manomboka any amin'ny loha ka hatramin'ny tongotra tompoko. Fa ny fahavalo rehetra araka ny tenin'Andriamanitra eto izay novakintsika teo dia resy anie izy ireo, resy izy ireo satria tsika nomeny tompo mba andresentsika n'izany, andresentsika n'izany. Jerevy ireo mpianatry ny tompo no niverina, fa faly izy ireo niverina tamin'ny mpifaliana. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto hoe niverina tamin'ny fifaliana izy ireo zany. Nefa ny tompo nampitandrina an'izy ireo, ka ny tenin'ny tompo hoe aza mifaly anareo satria manaiky anareo ny fanahy, fa mifalia satria voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Amen. Ry havana, ny anarantsika voasoratra any an-danitra no zava-dehibe, ka oka ianao mifoaza tompoko, fa tiantsika ny tompo. Miova dia raiso ny hery sy ny fahefana, dia ho hitanao ny fahalehibiazan'ny tompo, fa hiova ny fiainanao. Voninahitra anie ho an'i Jesosy irery ihany, ary fiadanana ho an'ny olona izay ankasitrahany irery ihany. Amen. Veloma tompoko. Masinani tompo Andriamanitra, masinani tompo, masinani tompo